Tena tokoa no ilazana fa tratra ny tanjona ary hatramin'izao ary dia mbola misy mitady hiara-hiasa aminay, mbola hampiditra ny entany ho ao anatin'ity vitrine économique an'i Toamasina ity. Nisy tokoa satria mivoatra, tsy maintsy mivoatra ary tsy maintsy mitady izay hampandrosoana ny asa izay atao maha matihanina, izany hoe mivelatra bebe kokoa amin'ny faritra atsinanana, zone est. Izany hoe mivelatra kokoa izy tamin'ity a, izany hoe voakasika daholo ny faritra atsinanana, ny région efatra, efatra moa tsika izao a, Alaotra Mangoro a, Atsinanana, Analanjirofo, dia misy fahatelo Atsimo Atsinanana. Voakasika daholo izany ireny izao ary ny mpandraharaha dia nezahanay hitombo kokoa ny sehatra ara-toekarena izay tsy voakasika teo aloha lasa voakasika tamin'ity ary ny ministera dia nitombo ihany koa ny ministera miara-miasa aminay amin'ity. Ny isan'ny trano heva dia 80 mahery, ny mpandray anjara izany dia 80. Matoa moa manao zavatra ohatran'izao dia misy tanjona. Ny zavatra andrasana dia ny faneraseran'ireo olona ireo aloha. Dia ny tanjona izany dia ny hiverenana indray, ny hampiaina indray ny sehatra ara-toekarena eto Toamasina izay avokavoky ny ara-toekarena. Ny fepetra takiana dia ny fiaraha-miasan'ny public privé mazava ho azy. Tsy maintsy mifanampy ireo ary voaporofontsika izao ny fiaraha-miasan'ny fanjakana amin'ireo mpandraharaha privé ka rehefa ireo no miara-miasa dia handroso ilay tanjonay dia ny hampivoatra ara-toekarena ny faritra Toamasina. Mazava ho azy fa i Manda dia efa niara-niasa taminay nandritry ny taona maro, efa amam-polo taonany, mba tsy hitenenako hoe 20 taona lasa. Anisan'ny mpiara-miasa aminay voalohany izy ary mahatoky anay ary izahay mahatoky azy. Amin'izao fotoana izao Manda dia anisan'ny orinasa mivelatra tokoa ao anatin'ny fikirakirana ny inona ity izy, hazan-dranomasina. Dia miitatra izy ary mahatoky azy izahay satria tena tsy mahamenatra ny zavatra ataony ary tena mivoatra tokoa. Ao anatin'izany ny kalitao, ao anatin'izany ny fandaminana, dia hain'ny Manda tokoa ny mikarakara ny zavatra ary tsy menatra izahay raha naka ny Manda satria voafehiny tokoa ny fampisakafoanana ireo mpitsidika, ireo mpandray anjara ary.